na de ho fantatra aza na fantatra aza fa ho lavitr'ezaka. Izany tanjony izany dia ny hoe ny fitenenana teny malagasy marina, madio, mazava ary mihaja. Fantatra ary arahana manaiky fa sarotra ny tena manoratra sy ny teny marina ny teny malagasy ary ny teny malagasy resahany eto amin'izay fotoana izay dia manomboka amin'ny teniny malagasy ofisialy aloha izay teny iarahan'ny vahoaka mifanakalo hevitra andraisan'ny baiko avy any amin'ny tsy hoe ny baiko moa zany fa izy fa andraisan'ny izay torolalana sy fampianarana atolotry ny mpitondra ilaza anoratana ny didy aman-dalàna ny ao anatin'izany ny lapandrehana sy ny sisa sy ny sisa. Fantatra fa sarotra io teny malagasy io ary vitsy no azo lazaina hoe mianatra manokana mba ho afaka ampita marina ny tena azo lazaina hoe teny malagasy. Nefa ao anatin'izany fahasarotana zany dia misy ny lalana sy ny fomba izay hanamorana azy dia tsy inona akory fa ny fiezahana mba anao zay hitiavan'ny malagasy ny teniny. Zany hoe raha lazaina tsotra raha sy lazaina amin'ny fomba somary sangisangy de hoe porofoina fa manja ny teny malagasy. Ka rehefa resy lahatra ny amin'izay atsarantarehny sy ny akanton'ny teny malagasy zay amin'nyraha izay no toetsaina entina mianatra azy sy entina miofana hampianatra azy ary ho entina miaina sy entina miteny dia manjary tahaka ny asa atao ankira ka to vita tsy natao. Zay no azo lazaina hoe fotokevitra ijoroniny tenako ary iarahanay vohy ao anatiny ty fiabahana hoe fampianarana teny malagasy ity. Ka raha izay lafin'izay no sitrakareo dia izay lafin'izay ko no hovoaboazako foy ao anatin'izay fotoana voafetra sy homenareo aho sora tompo. Raraka ny fijery azy eo amin'ny fienona azy fotsiny zao dia hita fa miara-miasa amin'olona mahay mandamina sy mahay mandrindra ny tena. Noho izany fisaorana sy fankasitrahana no atolotra o dia ekena tsakany sy andavany amin'ny fotoana raha vao manomboka nanaiky ny andray anjara moa ny tena de manomboka eo koa dia efa kofe manara-panjaitra amin'izay dia manaraka ny toromariky ny mpibaiko ny di sy mpibaiko ny dia ka de arahana tsakany sy antapany zany tompoko fa de isorananareo.